Ny hatsaran-taren'olombelona koa dia torak'izany koa. Ny hoditra izay zavatra tena mampiseho ny hatsaram-batan'olombelona dia lasa manary ny elasticité-ny, izany hoe mihasimba rehefa lasa ny fotoana, lasa malazo, kenkina ary mora rovotra. Mba jerevo kely ange ny hoditra ny ramatoa Elizy izay tovavy mahafatifaty teo aloha dia lasa mioronkorona tratran'ny fahanterana. Hita taratra fa tena mihalasa ny aina izay nisy teo aminy ary toa lasa tahaka ny fotaka sy gotra maiky ireny ny hoditrany. Raha jerentsika tsara ny hoditr'olona tanora dia mienjana tsara izany. Raha toa ka fikirina amin'ny ratsan-tanana anankiroa ary rehefa votsitra avy eo dia miverina eo no eo izany. Nefa raha jerentsika ny hoditr'olona antitra dia tsy manao an'izany akory. Aoka ho tsapanao fa ny organe na fitaovana rehetra ao amin'ny vatana dia samy hiaran'izany fahanterana zany avokoa. Ohatra mora hanazavana izany dia ny orona sy ny sofina izay tena lasa miova tanteraka ny endrikendrikany sy ny fahatanjahany. Mba jereo ange ireto sary aseho antsika reto. Tsy ny vatana ihany no miova amin'izany, fa ireo taovam-pandrenesana rehetra eo amin'ny vatana dia samy hiaran'izany avokoa. Taddio tsara fa ny cellule nerveuse na ny selan'ny atidoha dia tsy afaka ho lasa vaovao tahaka ny cellule sasany, ka rehefa tonga ny fahanterana dia lasa mihena ny fahatsapana hita eo amin'ny maso sy ny amin'ny sofina. Ny fahasimbana sy ny fahanterana hita eo amin'ny vatan'olombelona manodidina anao dia ohatra sy lesona izay mampahatsiaro ny tsirairay isan'andro fa ny fiainana ity dia fandalovana ihany, ka mba mahaiza maka lesona tsara ianao. Firy ireo célébrité na olona malaza, artista, ireo staran'ny Hollywood, ireo politicien izay tena nampitolagaga ny maro tamin'ny hatsaran-taren'izy ireo, tamin'ny fahatanorany, nefa niova daholo izany rehetrarehetra izany rehefa tonga ny fahanterana. Lasa daholo ireny hatsaran-tare sy hatsaram-bika ary ny hatanjahana ireny, fa efa miomana handao an'ity tany ity ny vatan'izy ireo. Izaho dia ilay lehibe indrindra. Ohatra tsy lavitra tsika dia ity sportif miseho amin'izao fotoana izao ity, tsy iza izany fa i Mohamed Ali. Ny tanany dia lasa nangofotra sy mangetakitaka lava rehefa lasa antitra izy. Ireo olona malaza izay ampisehoana atsika any an-tokantrano tsirairay any amin'izao fotoana izao dia ohatra mazava sy entina ampandinihana ny tsirairay any an-tokantrano any, fa ity fiainana ity dia mandalo ihany, ka miomana tsara dia ny mbola izao amin'ny asa soa ny tsirairay. Dia tsy ho faty amin'izao fotoana izao ianao dia mbola ho tonga ny fotoana izay atongava ny fahanteranao ary ny hoditrao dia ho lasa tahaka ny hoditra izay asehonao amin'izao fotoana izao, ka ho tolagaga anao rehefa mijery fitaratra amin'izany fotoana izany. Suara suara antara bentanura antara estika hatice antara estadasia antara estika hatice antara estadasia
Zannyumiantunamrindine yung sarmariazi Rafusumbulazenau sarmamkwani Souvenir sise Aizawazilai pokos paisanie Miaranush teto amor para Zitsuni amamnyaline Mangatsika ni mama tunaline Vatvatya tutsmisumija Penpantatsitsumzambija Aiza ni fain wafina Efa anttraboben souvenira Mafrefa anttralesie Ulasang anttralesia Carusan lascia Aja manut lesia Suara Antamo ventanura Antanes di Carantije Antanes Nadasia Antanes di Carantije Antanes Nadasia Panggil Tamulas vona sains tisfika Efa kotraka malazo ny efa vita Bye lay soma magnifike Ray tonna reto sy ny sipa Sasakamna mitsoaka mandery Famitao misy kiara sy ny revi Sotrosotro teo soraka ao afahiny Taza ny mianosy patraminy Aiza ny fahiny hoavtina Efa antitra bobe ny souvenira Mafrefa antitra lesie Ulasang antitra lesia Salatador Centennial sem fare E lá pelo Mandantani E lá pelo Mandantani